Raha banao ny tokantrano manaraka ny météo amin'izao fotoana izao ny sara azo avy amin'ny zana-bolana misy ny arindraona ato atsimon'ny Madagasikara. Vokany dia maina aloha ny andro tamin'ity anio ity fa ho an'ny rapitso dia tombanana mahakasika ny tenin'ny atsimon'ny nosy izay arindraona izay. Toy-hatrany ny tandrivon-drahona zanany ho an'ny tapany avaratra Atsinanana sy ny any amin'ny tapany avaratra andrefany Madagasikara iny, fa any amin'ny Azomahany kosa dia ny ilany Atsinanany Madagasikara indrindra ny tapany atsimo Atsinanana no mety andalovan'izay arindraona izay. Vokany dia manomboka miverina mahazo vahana indray aloha ny avaratra azy ao aorian'ny fandalovany izay arindraona izay hatrany. Midina araka izany ny maripana ho an'ny andron'ny zoma izay ho an'ny ilany Atsinanany voatany sy ny morontsiraka Atsinanany nosy ary koa ny any amin'ny tapany atsimon'ny Madagasikara ho an'ny rapitso, fa tombanana miverina miakatra tsikelikely kosa izay raha ny any amin'ny tapany atsimo makany amin'ny andron'ny sabotsy ihany ho any ny toetry ny androntsika ho an'ny rapitso. Fa maraina dia isy ny zavona any amin'ny ilany Atsinanany voatany voakasika an'izay faritra Nahalamanga, Vakinankaratra, Moromanimo, Matsihatra ambony ary ny atany faritra Ivatovavy, Fitovinany sy atsimo Atsinanana. Mandraondraona kosa ny andro ny tendrony atsimon'ny nosy ny any amin'ny faritra Androisy, faritra nosy zany, ary koa ny morontsiraka avaratra andrefan'ny Madagasikara. Ny ambiny kosa dia maina tanteraka raha ny toetry ny andro ny rapitso tolakandro dia mety isy ny tandrivon-drahona mandalo ny morontsiraky ny faritra Androy sy ny tendrony atsimo amin'ny faritra atsimo andrefana, ary koa ny morontsiraky ny faritra nosy mandraona mety isy tandrivon-drahona ihany koa ny alina ho an'ny morontsiraky Sofia sy Boeny ary ny any amin'ny morontsiraky ny faritra Idiana. Mandraondraona ny andro any voatany, fa ny morontsiraka Atsinanana sy ny morontsiraka voany andrefana kosa dia balika tanteraka ny masoandro. Ny maripana voavinavinina ho an'ny morontsiraka kosa 5 ka hatramin'ny 7 degré celsius ary 7 ka hatramin'ny 13 degré celsius ihany koa. Ny morontsiraka andrefan'ny nosy mety tafiakatra hatrany amin'ny 13 degré celsius izay any amin'ny tany faritra Betsiboka. Ho an'ny toetry ny andro kosa raha ny zoma dia mbola misy hatrany ny orana ho an'ny morontsiraka atsimo Atsinanana Madagasikara, mitatra tsikelikely ho an'ny morontsiraka voany Atsinanana izay mandraondraona ihany koa ny andro ho an'ny ilany Atsinanany voatany sy ny any amin'ny morontsiraky ny faritra Sofia sy Boeny. Ho an'ny ambiny kosa indray dia ny masoandro no ibatoerana raha ny maripana voavinavina amin'izay andron'ny zoma izay hatrany dia mbola manodidina ny 5 degré celsius eo ho an'ny voatany. Ny morontsiraka kosa dia 5 ka hatramin'ny 7 degré celsius hatrany, tsy dia misy loatra ny fivoanana goavana aloha amin'ny ankapobeny. Ho an'ny morontsiraka andrefana kosa dia eo amin'ny 7 ka hatramin'ny 13 degré celsius eo ny maripana voavinavina amin'izay morontsiraka andrefan'ny Madagasikara izay amaranantsika azy ny andron'ny sabotsy. Mbola misy hatrany ny tandrivon-drahona ny faritra Nalanjorofo sy ny faritra Atsinanana ary ny morontsiraky ny faritry nosy mety isy ny zavona vao maraina ho an'ny ilany Atsinanany faritra Moromanimo sy Matsihatra ambony. Mandraondraona ny andro ho an'ny faritra Lotramangory sy ny ilany Atsinanana faritra Sofia. Ny ambiny kosa dia ny masoandro no ibatoerana ny maripana voavinavina amin'izay andron'ny sabotsy izay dia misy ny fiakarana maripana aloha ho an'ny voatany torak'izay ihany koa ny any amin'ny morontsiraka Atsinanany nosy. Ny any amin'ny ilany andrefana ihany koa dia 7 ka hatramin'ny 13 degré celsius ny maripana ary mety tafiakatra hatrany amin'ny 17 degré celsius ho an'ny tany faritra avaratra andrefany Madagasikara iny. Izay ny météo tamin'ity anio ity raha fizray fotoana manaraka veloma tompoko.